Funainaso sagerannunainako asiululitani tena amjamanitra tumputau andanitra ambaraufakani mandeana uni tumpu mandeana uamingizao tutulisa mitsangana arieni mitsangana faizinumbana. Rehefa malala rehetra ao amin'ny tompo dia ao amitombona aminareo mandrakariva trany ny fiadanan'ny tompo. Amen. Milohan'ny hidirantsika mofinaina ndeha angataka ny fiasan'ny fanamasina isika rehetra ivavaka isika. Tompo misaotra anao zahay nomenao indray ity fotoana ity ahafahanay ahita ny voninahitra ao amin'ny alalan'ny teninao dia mangataka ny fiasan'ny fanahy mba ombanay tsiraray avy. Meteza fanamasina hiasa ao anatin'ny teninao mba ho fahariana ho anay zany teninao zany. Amen. Mofinainantsika amin'ny tian'io ity dia ny salamo fa 450. Ny salamo fa 450 ka ny andininy fa 4 ka hatramin'ny fa 7. Ny andininy fa 4 ka hatramin'ny fa 7 dia ho vakiana amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: indro Andriamanitra no mpamonjy ahy, ny tompo no mpanohana ny fanahiko, amaly ny ratsy atao mampahory ahy izy, aoka ny fahamarinanao no andringananao azy, sitrapoko ihany no anaterako fanatitra ho anao, idera ny anaranao ao Jehova fa tsara izy, fa efa namonjy ahy ho afaka tamin'ny fahorina rehetra izy, ary ny masoko dia faly mijery ny amin'ny fahavaloko. Amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Dia ho amitombona aminareo mandrakariva trany ny ry havako isany ny fahalalana tsara ny momba n'Andriamantsika. Amen. Arak'izay efa novakiana tamintsika teo dia ny salamo fa 450 no angalantsika hafatra amin'ny ity anio ity, ary hafatra roa no raisitsika ao anatin'izany. Ny hafatra ray voalohany dia izao: ny olona afaka dia mahafantatra tsara ny mpanavotra azy. Matoa ny olona anankiray miaina ao anatina fanafahana dia izao tsy maintsy misy ny atao hoe mpanafaka. Averiko tsara. Matoa ny olona ao anatin'ny atao hoe nohafahana dia tsy maintsy misy ny mpanafaka. Ary eto ny mpanao salamo dia mahafantatra tsara mihitsy ny mpanafaka azy, ary mahafantatra ny fomba fiasa ny mpanafaka azy, ary mino fa mbola ohatra n'izay fomba fiasa n'ilay nanafaka azy teo aloha izay no mbola nafanana azy ao ary. Ndao anie jerevantsika voalohany indrindra jerevantsika ao anatin'izany dia vao miantso vonjy Davida dia fantany tsara hoe iza moa zany zao no etsoko vonjy. Matoa ianao miantso vonjy dia fantatrao fa mahay mamonjy anao zay indy. Dia ny jerevokely any amin'ny andiny voalohany dia efa mitejery vonjeo amin'ny anaranao ao Andriamanitra. Any amin'ny vao manomboka ny andininy voalohany dia efa miantso izy, ary fantany fa ny anaran'Andriamanitra dia mpamonjy azy. Fantany tsara zany, ary tsy niantehitra tamin'ny herim-pamonjena hafa mihitsy ity Davida ity, fa fantany ny mpamonjy azy. Eo ny andininy fa 4 amin'izay ntsika raisitsika amin'izay ny andininy fa 4: indro Andriamanitra ny mpamonjy ahy, fantany tsara mihitsy ny mpamonjy azy. Za tena tia metraka fanontaniana aminao sahady ako ato anatin'izany, mba fantatrao ve zao ny mpamonjy anao? Fantatrao ve ny tena mpamonjy marina? Fa ndraindray ny olona zavatra hafa no apetrany amin'ny mahampamonjy azy.
fandriamanitra ambinambonjavatra io eo misy mivalana retina mitodika amin'izay foana ny afatra ho atsika io eo misy mivalana retina andriamanitra mihitsy ny mametra-panontaniana aminao fantatra ao ve ny mpamonjy anao ao anatin'io valana retina io fantatra ao ve iza marina ny mpamonjy anao iza marina ny tena tokony anteheranao iza marina ny tena hiantsapazana ka hitalaona hoe jereo andriamanitra ny tontolo mpiainanay ao anatin'izao problema na valana retin'izao iza be dia be ny lasany amin'ny antsampy any amin'ny azy tsy fantatra za variana mihitsy ny ahako mijery ny mpino sasany mbola lasa miazakazaka mitady mpamonjy hafa mitady makany amin'ny vovokazo mitady makany amin'ny vovotany mitady makany amin'ny dadarabe miazakazaka makany amin'ny zavatra hafa tsy mahatoky an'Andriamanitra fa eto ny mpanao salamo dia manam-pahatokiana tanteraka azo miantoka tsara mihitsiny lay atao hoe Andriamanitra fa ianao mipetray miaino anahy io mampametra-panontaniana an'Andriamanitra tena azonao antoka ve Andriamanitra tratra amin'ny problème Davida tonga dia hoe vonjeo amin'ny anaranao Andriamanitra andininy voalohany tratra problème Davida tonga dia hoe indro Andriamanitra mpamonjy tsy ao anatina endrim-pisalasalana mihitsy Davida manao an'izany fitalaona izany fa maninona azo ny antoka mpamonjy azy fantany tsara mpamonjy azy ary tena matoky ny mpamonjy azy izy eo an-tanany problème rehetra eo an-tanany fahavalo rehetrarehetra dia fantatry Davida fa manana lalana hieverana ho azy foana io Andriamanitra io ry avako isany androany ny soratra masina te hiantso anao anankinanao fo tanteraka amin'Andriamanitra ao anatin'ny zavatra trehanao mety tsy Covid-19 ihany ny olona trehanao amin'izao fahavalonao mety eo koa ny tsy fisina mety eo koa ny zava-manahirana rehetrarehetra fa tena Andriamanitra miantso anao amin'izao matokisa azy fa indro Andriamanitra no mpamonjy anao tompony fahefany io Andriamanitra io tompony hery io Andriamanitra io mahefa ny zavatra rehetra io Andriamanitra io ary izy ny tena mpamonjy anao ary zany nanana n'ity Davida ity fahatokiana feno fa Jesosy koa nanam-pahatokisana an'Andriamanitra nanam-pahatokisana ny ray Jesosy hitantsika tsara tamin'ny ady mangotraka anatrehany Jesosy faratampony ady zany hoe miatra amin'ny fahafatesany zany fa ao anatin'ny faratampony ady tsy ny andeha hitrafa-tsy tamin'Andriamanitra Jesosy jereva tsara ny zavatra nitsanga tao Getsemane fa nahatonga an' Jesosy efa niteny mafy mihitsy esory amiko ty kapoaka ty dikan'izay mafy tamin'ilay izy fa mahatsapa ihany Jesosy ao anatin'izany fa tena Andriamanitra mpamonjy dia ahoana ozy izy nefa aoka tsy ny sitrapoko anenao atao fanenao ny sitrapony Jesosy zany dia zao esory ty kapoaka ty fa fantatry Jesosy fa avelao iseho ilay kapoaka raha izay ny tena sitrapon'Andriamanitra fa fantatry fa manana lalana amonjena Andriamanitra dia ny fitsanganana maty tena nanam-pahatokisana tanteraka n'Andriamanitra fa ianao io koa tia Jesosy ianao to azy ho toa Davida ao anatin'ny sarotra ao anatin'ny manahirana ao anatin'ny zavatra mampiasa saina tsotra be ny zavatra tiany tompo atao aminao matokisa azy fizateny anankiroa ny tsinganiko amin'ity teny nataon'ny Davida ity vonjeo amin'ny anaranao Andriamanitra andininy fahefatra indro Andriamanitra mpamonjy ahy todika makany aminao izay miaino an'izao afatra izao zany mpamonjy Andriamanitra dia hiantehery dia hitokiso dia aza hialana fa fikiro ary atao voalohalarana amin'ny mampamonjy azy averiko foana aza lany andro mitady famonjena any amin'ny hafa ho aho dia efa lany aiky vao hoe ndeha aho any amin'Andriamanitra manaiky ihany ane izy saingy malahelo fa ny sitrapony dia izao tonga dia izy no ataonao lohalarana ho mpamonjy anao
dia hanafaka anao izy ao anatin'izany. Ary zay ny antso ataon'ny tompo antsika droany mba hananantsika fampikina fiainan'Andriamanitra ao anatin'ny olana rehetra tsehana. Be dia be ny olana amin'izao vanim-potoana izao, saingy izao Andriamanitra rery ny vahoaka. Fa ny fizarana faharoa izay omena antsika dia izao: ny olona afaka dia manome voninahitra ny mpanavitra azy. Ny teo aloha tena fantany tsara, tsy mitady fanafahana hafa ivelany intsony izy, fa ao amin'Andriamanitra foana izy no mitady fanafahana. Fa ny tapany faharoa menanao dia izao: ny olona afaka dia manome voninahitra ny mpanavitra azy. Ndao vakitsika ny andininy fahaenina sy ny fahafito amin'ny anaran'ny tompo: sitrapoko ihany no anaterako fanatitra ho anao, idera ny anaranao Jehova ao, fa tsara izy, fa efa namonjy ahy ho afaka tamin'ny fahoriana rehetra izy, ary no masoko dia faly mijery ny amin'ny fahavaloko. Ny atao hoe midera an'Andriamanitra dia izao mankalaza an'Andriamanitra, manome voninahitra an'Andriamanitra dia izao ampitiavana no anaovana an'izany. Fantatrao nataon'ilay mpanavitra anao anao dia mahatsiaro teny ianao, tsy terena, tsy vozonana, tsy entanina akory ary idera an'Andriamanitra, fa vokatry ny fahafantaranao an'ilay nataon'ilay mpanavitra anao anao dia an-tsitrapo. Zay io andininy fahaenina, sitrapoko ihany no anaterako fanatitra ho anao. Fa maninona ny sitrapo? Satria izao fantany tsara ny ataon'ilay mpanavitra azy. Ny olona mahafantatra tsara ny ataon'ny mpanavitra azy zany dia tsy miandry fanentanana idera ankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra, tsy miandry irana idera ankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra, fa mahatsiaro tena izy hoe ahy moa tena mpanavitra marina tokoa ty Andriamanitra ty, dia mahatsapa-tena ao ambadik'izay dia mamaly soa an'Andriamanitra amin'ny alalan'iny. Fankatoavana amin'ny sitrapo ny idera ny hanome voninahitra an'Andriamanitra. Andriamanitra zany dia sarotiny amin'io fanomezam-boninahitra azy io. Ary ny soratra masina mihitsy moa no manazava an'izany hoe ny voninahitra tsy meko miafo. Tian'Andriamanitra mankany amin'ny ihany ny voninahitra zay anazy, satria rehefa noafana ny olona anankiray dia ny sitrapon'Andriamanitra dia izao ny voninahitran'Andriamanitra no hiteny aminao ao amin'ny fanafana izay nomeny taminy. Ary izay indrindra nahatonga mpanao salamo eto tena nametraka mihitsy ny hoe sitrapoko no anaterako fanatitra ho anao, ary sitrapony ihany koa no idera ny anaranao. Sitrapony no idera ny anaran'Andriamanitra. Mampieritreritra zany hoe mba manahoana ireny fiderantsika an'Andriamanitra. Mila mandiny tena tsara mihitsy ntsika hoe tena manahoana tokoa tsika midera an'Andriamanitra. Fa za variana amin'ny fahatsarany ny atao hoe fiderana. Tena mitondra fanafana ny fiderana. Tsy teny ahako afa-tsy Paoly sy Silasy. Asan'ny apôstôly 2:12. Ao anatina problema be migadra mifapotra tongotra aman-tanana izy mirahalahy no midera an'Andriamanitra, fa mivany tana mivany tombo mivava vady matombo mpiambina. Mifantatra ao ve ny lanjan'ny atao hoe fiderana? Sarobidy ary mahamaika an'Andriamanitra mihitsy hoe ny olona noafahany dia tokony ho mpidera amin'ny rehetrarehetra, na fihetsika, na mifanao, na mifiteny, na mifitafy, na minino, hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra avokoa. Satria sarobidy zany fideran'izany amin'izy Andriamanitra. Ary tena anisan'ny toetra takia, ary eto Davida dia manam-porofo mihitsy hoe fantatro ny mpanavitra dia za tena idera azy, satria famonjena rehetrarehetra ny raisiko io dia avy amin'ny avokoa, fa tsisy avy amin'ny herin'ny tenako na be kely ahy. Fa na i Jesosy ary dia nanana an'izany entim-piderana mahafinaritra izany
andao aleo jerevantsika rehefa avy nahita famonjena ngezabe jesosy ny mpianany nahita famonjena ngezabe jesosy ny mpianany satria na dia ataontsika hoe amin'ny fomba fitenitsika azy ankehitriny a nandena anao tafika masina dia niaika azy daholo zany ny demonia dia voly rehetrarehetra ndavakiko aminareo lioka toko fafolo ny andiny fafito ambiny folo ane vakiko aminareo e ary ny fitopolo lany verina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe tompo na dia ny demonia aza dia nanaiky anay no ny anaranao na demonia aza dia nanaiky anay no ny anaranao dia andena jerevantsika andiny faraka amboroapolo nanahoana ny fihetsika jesosy tao anatin'izany ary tamin'ny zoarira zany dia ravoravo tamin'ny fanahy masina jesoa ka nanao hoe mideranao ao raiky eo tompo ny lanitra sy ny tany fa efa nafeninao tamin'ny endry sy ny manan-tsaina izany ka nasehonao tany zaza madinika eny raiky fa izany no sitrakao jesoa mahalala miderany rainy isaky ny misy zavatra faobiazana tamin'ny fiainany teto tany jesoa mahavita an'izany mpianatry jesoa nahavita an'izany davida nahavita an'izany fa mbola miantso anao koa ankehitriny ao anatin'izany hoe isaky ny matsiaro ianao fa tena mpamonjy anao Andriamanitra dia izao no tena takian'Andriamanitra aminao Andriamanitra tsy mitaky zavatra be dehibe na ina fa zao derao izy meo voninahitra izy zako zany variana kely amin'ity hoe anaran'Andriamanitra ty sarobidy mihitsy zany atao hoe anaran'Andriamanitra zany a ny anarany fotsiny aza jereo fa vao miantso famonjeny davida vonjeo amin'ny anaranao ao Andriamanitra ny andiny voalohany amin'ny salamo 4:5 vonjeo amin'ny anaranao ka rehefa idera koa dia idera ny anaranao zany ane le hirany teneniko voamaly raha tsy diso amin'ny mofonaina ny hirany nanao an'le hoe miderany anaranao zay ry tompo tena sarobidy zany anaran'izany ndao ane jereva kely le mpianatra mandenanao tafika masina ny teneniko teo e lioka toko fafolo rehefa nandenanao tafika masina ny mpianatra jesosy dia na ny demonia aza dia niaiky an'izy ireo dia ndao ane jerevantsika hoe inona marina kely loharano mpambiazany vizenako vakina le lioka toko fafolo andiny fafito ambiny folo ary fitopolo lany verina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe tompo na demonia aza dia manaiky anay no ny anaranao le anaran'Andriamanitra mihitsy ny sarobidy asa re mba sarobidy aminao ny anaran'Andriamanitra fa le anaran'Andriamanitra mihitsy ny sarobidy fonjeo amin'ny anaranao aho ary eto ihany koa dia miteny mpianatra jesosy rehefa nanao tafika masina nanao hoe na dia ny demonia ary manaiky anay no ny anaranao noho izany ilay anaran'Andriamanitra dia anarana natao hoderaina amin'ny tany omem-boninahitra manokana ny anarana ary tadidio fa mitondra ny anaran'Andriamanitra isika kristianina tapaky ny anaran'ny Kristy ny tena miraikitra amin'ny fiainako kristianina Kristy mpanaradian'i Kristy zany kristianina mitapaky ny anaran'Andriamanitra dika zay raha nome voninahitra ny anaran'Andriamanitra aho dia ilay anarana maha-kristianina mihitsy no meko lanjy amin'izay ataoko rehetrarehetra ho fiderana azy averiko tsara na ny fiakanjo na ny fiteny na ny fanao ninina fihetsiko rehetrarehetra fiderana an'Andriamanitra zany ny atao hoe mankalaza an'Andriamanitra Andriamanitra tsy hoe hitantsika maso dia andeha ankalaza an'ilay Andriamanitra hita maso ohatra ny sasany hoe io hoe misy vato dia misorana menaka ohatra ny sasany hoe io hoe misy hazo maniry dia sinasina hazo lamba menamena miantokantony eny aminy tsy ohatra zany fankalazana an'Andriamanitra fa ny anarany miraiky tampisaka any aminao nomenao voninahitra amin'izay ataonao rehetrarehetra ny fiteliko dia satria aho kristianina misy anaran'Andriamanitra ny amiko dia asehoko amin'ny fihetsiko rehetrarehetra iny ny maharaiky tampisaka ny anaran'Andriamanitra ty amiko satria kristianina fa tsy hoe zay rehetrarehetra ataoko dia nala baraka ny anaran'Andriamanitra tsia
anomezam-boninahitra azy ary zany natao hoe olona afaka rehavako isany anafaka anao Andriamanitra tena anafaka anao izy indrindra amin'izao valana retin'izao fa tia nierahana iainanao dia izao ny anomezana ho azy voninahitra matoky rehavako isany fa isika izay avy ny ainao n'ity afatra ity dia manan-javatra vaovao indray iainana manomboka eto voalohany fantaro tsara ny mpamonjy anao dia aza mitady mpamonjy hafa-tsony fa ny faharoa ny tenenako aminao teo rehefa fantatrao tsara ny mpamonjy anao ka tena voarainao ny fanafahanao meny dia izao omeo voninahitra ny anarana amin'ny ataonao rehetra mahireza ombanareo ny tompo amen vavaka isika saotra tompo noho ny amin'izany rehetra izany mamaly ny afatra ao zahay fantatray ny mpanavitra anay dia ilay Jehovah tompony maro ary ninonina nataonay amin'ny androm-piainanay dia entinay anomezam-boninahitra anao ho valiny zany fangatahanao tao anatin'ny toriteny zany fa ankehitriny izay mivavaka Andriamanitra ho an'ny kristianina tsirairay avy ato amin'ny Efijakema katedraly Analakely ampaherezo Andriamanitra ao anatin'izao zava-manahirana mitranga eto amin'ny firenena izao olana amin'ny fitombon'ny marary isan'andro olana amin'ny arabola ihany koa satria betsaka ny fiariana mikatso eto amin'ny firenena vavaka manokan'izay ho an'ny kristianina eto amin'ny Efijakema Analakely mba homenao ny faherezana feno hiatrehana ny olana izay tratry ny aretina sy trano Andriamanitra izay tratry ny aretina ampaherezo Andriamanitra mba tena hatoky anao ama-Andriamanitra mpamonjy anao ary izay tratry ny manjo noho ny amin'ny fahoriana ampaherezo tompo fa lohany fampaherezany ianao dia azonay antoko zany fa mivavaka manokana koa zahay ho an'izay mbola tsy tratra ny aretina arovoko mandrakariva ny tananao mahery no hiazona sy hiaro ary hikaraka any ahonao Andriamanitra ao ny voninahitra ao amin'ireo mpanomponao reo fantatray fa matomoseo zao aretin'izao dia any ahona ny asanao Andriamanitra eto amin'ny firenenay fa mahefa ny zavatra rehetra ianao ko ampinoana tompo ao no anononanay ny fanasitranana ho an'izay marary ampinoana no anononanay ny fiarovana ho an'izay mbola tsy marary vavaka manokan'izay ho an'ny dokotera mpitsabo meo fahalalahana meo fahaiza meo fahendrena meo fahatoniana ary arovy ihany koa satria izy reny lolarina amin'ny fiatrehana n'izao valana retin'izao vavaka manokan'izay ho an'ny mpikarakarany marary matetika ny mpikarakarany marary dia ifindran'ny aretina ihany koa fa arovy tompo reny mpikarakary reny matoky anao Andriamanitra izay mahefa ny zavatra rehetra mivavaka manokan'izay ho an'ny sambatan'olona mba tena anana finiavana amin'ny fiarovany tena satria azo atao tsara tompony miaro tena dia omeo hery ary zahay mba hiara-dalana aminao Andriamanitra ho fiarovana anay amin'ny androm-piainanay manontolo vavaka manokan'izay ho an'ny asan'ny tsirairay avy vavaka izay ho an'ny orinasa betsaka ny miasahirana arabola satria tsy ampy ny fotoana iasana tsy ampy ny fotoana natanterahana ny varotra ampaherezo ny mpiasa rehetra ary matoky sy mihitsy izay fa ianao mihitsy no anome fitahiana any amin'ireny orinasa rehetra ireny vavaka manokan'izay ho an'ny mpiasa na io miankina amin'ny fanjakana na io amin'ny tsy miankina amin'ny fanjakana na io amin'ny miasa tena na io amin'ny miasa am-piangonana jereo manokana tompo fa misy ny olana amin'izao fotoana izao satria tratra n'izany olana izany avokoa ny ankamaroan'ny sehatra asa rehetra fa ny angatanay dia izao midiran-tsehatra mahany olana Andriamanitra ao ananana ny anjara manandry fentina manatanteraka ny asa vavaka manokan'izay ho an'ny tsy anasa mpaherezo mandrakariva-trano ianao aneno hitaridalana atonga azy ireo ahitany sahaza amin'ny androm-piainany vavaka manokan'izay tompo ho an'ny fiangonanao ihany koa
betsaka ny fiangonana miaina amin'ny olana indrindraindrindra arabola no ny amin'ny fikatonana maro isan-karaza fa matoko sy mino zay fa ny tana maherinao Andriamanitra no andray andraikitra hijery ny antsiprim-piaina n'ireny fiangonana ireny ary indrindraindrindra ananana ny sahaza entina manatanteraka ny asa fitoriana ny filazantsara vavaka manokan'izay ho an'ny mpitondra fanjakana anapa-kevitra indray amin'ny alahady izao izay 5 andro manaraka hiatrehanay izao valana retina izao ny tolotsaina ne no amenao azy ireo vavaka manokan'izay mba tonga ny mpitondra fanjakana anaiky fiaraha-miasa eo amin'ny malagasy ray manontolo tsy akanavaka na iza fa tsy irehare na hevitena ho mahavita irery ny ady fa mila fifandrombonana zany miaraka aminao Andriamanitra ampahirezo ary zay malagasy mba iray saina iray fo iray aina amin'ny ady atrehana ary indrindraindrindra iray aminao ilay Andriamanitra tompony hery rehetra sy ny fanafahana ka manokan'izay ho an'ny malagasy rehetra mba ianao mihitsy no ampahery amin'izao loza manjoy eto amin'ny firenena izao tsy miafina aminao Andriamanitra fa betsaka ny aya betsaka ny tebiteby betsaka ny zava-manahirana kanefa mahatoky ianao Andriamanitra ilay tompony hery sy ny fahefana misaotra ary noho ny amin'ny fiasanao eto amin'ny firenenay ary farananay zany amin'ilay vavaka nampianarinao mpianatra ao fa izay manao hoe rainay izay any an-danitra ho masinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany takany any an-danitra homeony an'io zay anasaza ao anay ary mamelana elokay taka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fa nao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen ho tanteraka aminareo any tsodrano zay tononona amin'ny anaran'ny tompo hitay anao any ny tompo ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mindra fo aminao anandratra ny tavany aminao ny tompo ka nome anao ny fiadanana matoky ilay ny antso anao izy no anefa izany amen ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen